Nareo nge hoa rabaina tadiavin'ny ray aman-drenin'ny ankiziko e. Non, ça suffit hein! Ohatray, nareo tadiavin'ny ray aman-drenin'ny ankiziko, za nga mitady anareo fa mila makany hono nareo. Tsy terenareo aho ary tsy baikoinareo. Ndao rangaha aloha rabaina fa za ko nge mba voapresin'ny ray aman-drenin'ny ankizy e. Aa ka za tsy hisolo vaika ny akalana kosa a! Ary raha mba hangataka amiko nareo de mba ataovy koa aloha nenah. Nenareo kosa zavatra tsy vita mihitsy na tsy aiza akory rabaina misy borosy nifim-boay zany raha tsy nareo ndray ny hamorona an'izany. Pas de commentaire. Ndao ara fa tsy ho avy eo nga le olona manana trosa aminareo iny. No comment. Eny e, no comment hoe fa rehefa tonga eo izy tonga de teneniko hoe ao an-trano ao fa tsy tsy lasa any ambanivohitra izany, ao an-trano ao hoa izy ao. Nareo mba mila fanampiana aty ihany nefa rehefa mba indramina ohatrin'ireny inona ireny. Business ne no tena iarahana io aminao fa tsy inona e. Ary aza ratsiana ohatr'izany ny ankizy fa tsy rehefa tsy handeha fotsiny nareo dia mijanona fa tsy teneno fotsiny hoe d'accord na tsy d'accord mora hitsoka an'ilay olona manana trosa aminareo. Za tsy hiandry anazy ho tonga eo. Maro anie ny zavatra azo lazaina momba anao e. Eo dia mahita zavatra ho foronina indray avoakay jerena. Zaho aza ampirisihana ohatran'izany tsy tsy mi-fonctionne amin'izany aho. Tsy manana tsy mahita valy avoakay jerena e. Je ne suis pas stupide an! Attention an! Tsy manana aza mampime fa andeha sa tsy andeha fotsiny d'accord sa tsy d'accord dia efa manapa-kevitra koa e. Fantatro izany e, henoko izany e! Ary elah ho fandrianay lah, du talina tsara ny azon'lah. Anah nge any nareo ka mampifilafila be sady any nge misy zavatra zava-pisotro retraretra mbola tsy hitanareo e. Tonga aty aminay lty zany e! Eh, eo dia matik'ambo eo, tandremo ary sao fihazana hatramin'ny tavoahangy rehefa tonga any fa dia efa miteny aho zay. Mahafinaritra ahy ianao o, hitako ny trajectoire-nao fa ovay ny famindranao. Anaiky any nareo ka mampifilafila be sady mbola mi-menace be any, zay fa tsy zay fa tsy mba mba zavatra kely zany ve ny angatahana aminareo dia tsy. Zay le problème Zay. nareo reo fa mitondratondra tena ho mpanjaka daholo manko nareo reo. Zay fa tsy lany ny credit-ko e, zay fa manaraka. Bon.